Salama daholo e! Hiteny iray aho zany an makasika an'ity fifidianana ben'ny tanàna ao Antananarivo io satria betsaka ny mieritreritra fa manan-danja be izy io an satria araky ny tantara sy ny zavatra efa niseho an dia dingana anakiray afahana miakatra filoham-pirenena io zavatra io. Zay no mahatonga ny ady be amin'izy io amin'izao fotoana izao a, ka izay indrindra koa no mahatonga anah hiteny aminareo hoe aza atao tsirambina ry zareo ny safidinareo a. Aza atao tsirambina. Aza mipetraka fotsiny hoe ah zay tim, tim zay a de tsy maintsy hitojo ahy. Fa mba ampiakaro ambonimbony hoe citoyen nareo. Nareo olom-pirenena nareo a. Ny olona hitondra an'i Madagasikara any aoriana any no jerena fa tsy hoe maminay Ravalomanana, maminay Ravalomanana. Fiainam-pirenena ve de misy hoe mamy? Hoe mamy tianay fotsiny io. Zany ny commentaire be dia be hitako ao a. Hoe mangina lahy fa io ny anay, io tianay. Tena inona moa zany? Za nareo mieritreritra hoe ah, tsy fitiavana e, fialonana e, satria betsaka ny fidy an'io hoe io ny mety lany. Tsy amin'izany intsony tsika e, tsy amin'izany intsony tsika fa za tsisy tombotsoako na ny kely a amin'io a, fa amin'ny maha hoe fireneko de zay no maha-masarotina amin'ilay izy, fa raha ny hoaviko a, tsy any Madagasikara ny hoaviko. Efa vita koa ny ahy. Ny zanako aho, tsy ny zanako velively no hitady asa amin'ny Tiko. Tsy ny zanako velively no no inona moa zany hitady asa Madagascar na na hitatitra rano amin'ny bidon. Ah. Tsy ny zanako velively no hijaly amin'ireo lalana ireo. Zay ilay izy. Fa matoa aho zany miteny aho dia mahatsiaro tena hoe olom-pirenena. Olom-pirenena. Dia nareo koa olom-pirenena aloha. Firenena aloha no jerena fa tsy hoe za tim. Midika inona moa le hoe tim? Midika inona? Hoe azon'i Ravalomanana inona moa zany atao fitaovana, fitaovana ampanakarena azy, ampanakarena ny fianakaviany. Fa raha mba ampiasaina le saina, ampiasanareo olona ho lasa président de zao ve, zao ve ny ny charisme na ny ny foto-kevitra, foto-kevitra ataony ny kabary, jerenareo nge. Eto aho mahita ny eto amin'ny boriborintany fahadimy aho mahita an'ireto tanora ireto tsaratsara tarehy bogosy boys. Ireo ve dia ny ho avin'ireo tanora ireo ve dia ho avelabelantsika amin'izao fotsiny? Hijoro tsika. Zany ve inona moa zany ny ny mba fanehoan-kevitra na kabary ny olona ho lasa filoham-pirenena na ho ben'ny tanàna? Zany ve le niveau? Le izy zany rehefa miteny zany ianao zany de lazana fa hoe ah manambany elah na inona moa zany mialona elah satria zanak'elah tsy tany Harvard. Ohatr'izao ve ny niveau n'olona avy any Harvard, niandry tany Harvard, diplômé, mety tany izy fa mety voatsoka. Fa raha zao zavatra inona moa zany fomba firesany sy ny foto-kevitra avoakany zao an, de manamarina ny tenin'i Tahina Razafinjoelina, tsy hay misy mandehandeha any hoe hoe ny double classe de quatrième tao amin'ny Saint Michel de naditra de nifoka zava-mahadomelina de voaroaka. Zay no mandeha any de zay no marimarina kokoa raha olona mba mampiasa atidoha, olona intelligent ohatranay zao an, zay no marimarina kokoa ny hoe ohatr'izao ny olona mivoaka avy any Harvard. Heverinareo moramora moa zany Harvard zany? Heverinareo moramora moa zany Harvard zany? Ny olona mivoaka avy any heverinareo moramora? De zay le izy, de lazaina fa hoe oh miala, manaratsy, manenjika, mba mba ajanony ry zareo mba ataovy any am-paladia any zany resaka fialonana, manenjika, tsy amzany tsony e, mba mijoroa. Mametra mametraha ny tenanareo amin'ny niveau ny olom-pirenena responsable. Soyez responsable, nareo ny tompon'andraikitra, nareo tanora indrindra indrindra tompon'andraikitra amin'io firenena io. Ny ho avinareo no miankina amin'io, ka raha olo ohatr'izao ve, na tianareo ohatran'inona ary, na maminareo ohatran'inona ary, zao ve da vita inona ry zareo a? Mbola pire an'le dadany, dadany tsy manana PC, CP. Noforonina daholo tao aloha tao hoe aa na nanao Harvard koa, nianatra tany Norvezy, nianatra tany Suède, nianatra tany Danemark. Dia za zao anisan'ny nanaporofo, za tany Norvezy, nanontany ny ankizy hoe nianatra taty ve Ravalomanana? Nada. Nankany Suède aho. Nanontany ny ankizy. Lainga daholo izany rehetra izany. Dia nareo va zany dia mora andaingana foana? Dia miaro ny zavatra foana amin'ny fomba rehetraretra? Fa zavatra tiako tenenina hoe za tsisy tombotsoako an. Amin'io resaka ben'ny tanàna Madagascar tsisy tombotsoa alaiko mihitsy amin'io. Fiainako an efa hafa mihitsy ny fiainako. Fa ny andraikitro amin'ny maha olom-pirenena ahy, ny andraikitro maha maha inona Malagasy ahy dia mba manentana ny Malagasy aho, ô ry zareo a, mba tandremo ihany, tandremo ihany, tandremo ihany. Mba tsinjovy ny hoavinareo fa tsy dia matimatina hoe za tim. Inona moa dikany hoe tim? Dikany tim atao Ravalomanana fitaovana fotsiny hampanakarena azy. Sa nahita asa kely tao amin'ny Tiko tao, tao Tiko tao nisy asa kely chauffeur tao dia manao fomba rehetra ampivelan-dRavalomanana eo dia mahazo asa. Ambany loatra ilay tanjona, ambany loatra ilay tanjona. Ah. Dia ao dia manompa tsisy ompa tsy atao, attaque personnelle tsy zavatra tsy atao ao. Miresaka Lisa nefa dia inona moa? Inona moa? Izao ve? Olona ohatr'izao ve ny ampitovianareo amin'izao? Ah, raha ohatra hoe tsy ataoko hoe gasikara, fa mbola critique indray hoe ah, raha Ravatomanga ny ao ambadika, zao zao zao, tsy tsy aleo zany tsy apetrako hoe gasikara e. Fa raha za zany ny olona mba nahita fianarana, ny olona mba manana raisonnement, olona mba manana vision, olona compétent, olona madio ah, mbola tsy ary, inona moa zany mbola tsy hita tay, ary hitahita aty ivelany ny fahamarinan'ilay olona. Zay no mba fidiny, de olona ohatr'izao ve? Ah, hitanareo ny inona moa zany capacité-ny amin'ny fahaizana, ny intellectuel, ny ny vokatry ny ny zavatra inona moa zany ny entreprise nataony amin'ny resaka inona moa zany informatique sy rehetra rehetra, olona ohatr'izao. De tsy hifidy an'io nareo, tsy hifidy anareo nareo fa aleonareo hifidy an'le bandy io. Satria hoe za tim de fidiko fa ny ho avin'ny firenenareo no jereo aloha fa tsy ny maha tim anareo. Nareo hiady par tous les moyens refa zao ve andraso averiko ataoko mafimafy izy teo fa ohatran'ny tsy heno tsara. Tsy heno tsara zavatra resahana. Andraso averiko. Misy teo hoe zanaka liona hono tsy zanaka saka. Fa zao. Zao zavatra ny. Teo zao a, ry zareo ireny mpanao sport avy manao rugby tsy tany a, tsy afaka nisasa akory izy. Loza! Mampalahelo angamba. Eto aho zao mahita ny eto amin'ny boriborintany fahadimy aho mahita an'ireto tanora ireto, tsara tsara tarehy, bogosy, boys. Ireo ve dia ny ho avin'ireo tanora ireo ve dia ho avelavelatsika amin'izao fotsiny? Hijoro tsika, azonareo? Ny tenako a, sady tanora aho efa lehibe ihany, efa nianika amin'ny faha 45 taonako aho zao a, raha hitanareo tanora amin'izany aho dia misaotra betsaka. Dia mahafinaritra an'ilay olona ilay resaka satria amin'ny niveau-ny, resaka zavatra tsisy dikany, tena tsisy valeur-ny, tsisy tsisy votoatiny mihitsy ilay zavatra resahana. Na le le charisme na le le inona moa zany le le olona miresaka ary de ohatran'ny olona tsy haiko raha hiteny zavatra de lazaina fa manjary misy effet boomerang ndray le izy, lasa misy effet négatif ndray le izy raha ohatra za hiteny hoe ohatran'ny firesaky ny mpanasa lamba ery amoron'ny Mandroseza ny firesako ohatr'izany. De raha ohatra zany miteny an'izay anao de hoe manaratsy a, de rehefa rehefa aratsinao le olona de misy effet vao maika ndray zany hoe misy effet contraire, ka aleo tsy hiteny an'izay fa teneno fotsiny hoe fanehoan-kevitra, olona ben'ny tanàna na mponina firy? 4 tapitrisa? De avy eo a eo no no dingana ahafahana miakatra filoham-pirenena, de ohatr'izany ohatr'izany ny niveau-n'le olona, de mbola mino koa nareo ohatr'izao no olona mivoaka Harvard, de lazaina fa hoe fanaratsiana, fanenjehana nataon'i Tahina Razafinjoelina, fanenjehana, de raha ohatra miteny izy hoe raha miresaka an-dRavalomanana i Tahina Razafinjoelina, de lazainareo hoe ah ny anazy fanendrikendrehana zao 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 zao, tsika rehetra be dia be ny zavatra teneniny teo fa raisiko ohatra fotsiny, tsika rehetra nahafantatra hoe ny C11 a de hoe aleo a tsisy inona moa zany tsisy mifidy, zay ny fanarahana, tsisy mifidy amizay zany a tsy legitime le fifidianana an'i Rajoelina, tsika rehetra nahita fa nandefasan'i Ravalomanana sms daholo indray ny tim hoe au dernier moment ndana mifidy. Zay ny antsoina hoe famadihana. Ka diso ve zany? Fanenjehana ve zany? Fandotoana ve zany? Mba ampiasao le saina. Tsisy tsisy fandotoana zany fa zavatra marina zany. Tsika ndray samy nahita ny sms nalefan'i Ravalomanana. Efa fanarahan'ny C11 hoe tsisy mifidy, aza misy mandà ny fifidianana. Zay ny fanarahana. Fa izy mivadika izy satria manao ino moa zany accord politique amin'i Andry Rajoelina. Dia miaraka mihina faty ireo tsika, i Andry Rajoelina ny lany an, dia milahatra bidon nareo, milahatra rano amin'ny bidon, ny delestage isan'andro isan'andro isan'andro. Za mahita an'izany hoe hiantso olona à Madagascar dia mirava avy miasa dia efa tsy azo tsony le olona satria tsisy réseau, tsisy jiro hono, dia ohatran'ny tsy mampino. Ka zay le izy, zay le izy hoe mba ampiasao zareo le saina, io atidoha io mba ampiasao. Fa raha ohatra hoe ohatr'izao ve ny niveau-n'le bandy, niveau-n'le olona, ohatr'izao ve? Inona ny compétence mety ho vitany amin'izao? Dia io ve dia oharinareo amin'ny ohatr'izao? Inona ny tsy fidiananareo olona ohatr'izao? Inona, inona ny antony? Inona ny antony? Fa maninona? Tsy tia, halako bika sy tiako faty tarehy fotsiny. Olona manam-pahaizana, olo-marina, olona tia tanindrazana. Io sady efa hita ny traikefa amin'ny entreprise privée nataony fotsiny. Fa tsy dia ampanankarena Ravalomanana. I Tiko, zay ve zany no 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 existence nareo eto ambony tany eto? Ny ataonareo ve zany de faiseur de roi, faiseur de roi nareo? Ze ze ampanambola an-dRavalomanana sy ny fianakaviany sy ny taranany ihany ve zay no andraikitrareo eto aty ambony tany ty? Sa mba mieritreritra hoe aa kosa e, ny fireneko, ny ho aviko e, ny zanako e, ny mifaramandimby, fa raha loatra zao ny tavandrainareo aho hitondra firenena de miverina ohatran'ny mahatsika ny Andry Rajoelina io. Tamin'ny andro Rajoelina ange dia hoe ah ah bogosy, ah jeune, ah zao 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 zao. Dia mila any am-pango tsika amin'izao amin'ny andro Rajoelina. Tsy afaka tsony koa satria anazy ny basy, anazy ny miaramila. Mangalatra be izy, manam-bola amina milliards izy dia peheny ny préfet, peheny ny miaramila, peheny ny retraretra. Tsy afaka. Hisy afaka hiteny ve nareo hoe hoe tian'ny olona i Andry Rajoelina? Hisy afaka hiteny an'izany ve nareo? Tsisy mirevy an'i Andry Rajoelina nareo a fa tsy afa-manoatra. Tonga amin'ny toerana misy président, firy mandat ny ataony eo nefa président tsy tianareo, président tsy laninareo. Fa dia atao ny fifidianana ala-bato, ny HCC anazy, ny ceni anazy, ny préfet anazy, ny miaramila anazy. Dia tsy afaka manao n'inon'inona, dia mbola hiverina amin'izay erreur izay ihany hoe bogosy Andry Rajoelina, na hoe ity zanak'i Dada. Io nge, io nge, io nge tsisy, tsisy, tsisy raison mihitsy, tsisy argument mihitsy nareo hifidy anazy fa dia hoe zanak'i Dada io e. Ah, tany amin'i Ravalomanana daholo, ah tena Ravalomanana vita zavatra, dia tsy afaka nilatsaka Ravalomanana. Inona moa ny antony Ravalomanana tsy afahany milatsaka? Misy antony eo. Ny accord politique sy ny ny hetra tsy voaloa sy ny sy ny magro sy ny rehetra be dia be eo ny antony. Dia ty eh rehefa tsy le tsy latsaka aza zany dia ty indray ty zanako ty indray. Dia zany hoe ze omena anareo ty ma zany dia vidinareo foana tsisy analyse, tsisy famakafakana, tsisy hoe mba mba hoe inona moa zany programme lery. Tsisy programme mihitsy ange izy io e, zéro programme. Ary zay nahatonga anah tsy nanao débat, tsy nanao tsy tonga nanao débat. De rehefa tsy tonga hanao débat za miteny hoe fa nino tsy tonga manao débat, de ah elah koa raha tsy hanao débat amin'ny i Rijasoa Manana, elah raha tsy sahy. Fa za moa hanao débat amin'inona? Inona hanaovako débat amin'i Rijasoa? Za nga moa hilatsaka hilatsaka ben'ny tanàna? Za moa to to tompon'andraikitra politika sa inona? No obligé tsy maintsy hanao débat fa izy no obligé izy quelque part satria izy no hilatsaka haneho amin'ny vahoaka hoe zao ny programme-ny fa tsy manana programme izy sady tsy manana inona moa zany compétence afahany miresaka amin'olona ohatran'ny ohatran'itony. Potehany tony io raha nanao nanao débat teo, potehany potika tanteraka, ambany be le niveau. Fa zay le tiako tenenareo hoe aza entina foana hoe za tim mandra-pahafaty, za tim mivady inona moa zany ny taranako fanamandimby tim, tsy any fa hoe za malagasy aloha, za malagasy a, fireneko oa, ho avin'ny fireneko oa, mba jereko hoe iza ny olona tokony hahavita an'io zavatra io. Zay le izy fa zao averiko ihany le izy teo. Teo zao a ry zareo reny mpanao sport avy nanao rugby tsy tany a tsy afaka nisasa akory izy. Loza! Mampalahelo angamba. Eto aho zao mahita ny eto amin'ny boriborintany fahadimy aho mahita an'ireto tanora ireto tsara tsara tarehy bogosy boys. Ireo ve dia. Mankaleo be, mankaleo be, fa zay le izy. Nareo mieritreritra hoe ah tena misy zavatra tsy tian'i lery, za tsy tsy na tsy tiako ary Ravalomanana tsy tiako ary an, zay ve no zava-dehibe aminareo? Ny tsy fitiavako an-dRavalomanana ve no zava-dehibe aminareo? Fa raha tsisy tombotsoako any Madagasikara na ny kely, ny zanako ah tsy ny zanako mihitsy ah ny lahatra rano amin'ny bidon. Impossible zany. Zanaka efa efa voa tracer ny avenir-ny. Mipetraka tsara. Olona cadre supérieur ny zanako aty andafy aty. Fa matoa aho miteny dia tsy resaka fialonana, tsy resaka hoe hoe fanaratsiana, tsy resaka inona fa zavatra évident, zavatra resahako, mazava be. Sur daholo mba eritrereto a fa nareo a tsy tim fotsiny a fa olom-pirenena nareo, gasy nareo, tanora ho avin'ny firenena nareo a, mba diniho ihany ny zavatra ataonareo ho an'io firenena io.